voalohany amin'ny resaka candidat filoham-bavoaka de ny fiheveza zany a resaka le liarabola io zany matoa anao milatsaka candidat de efa vonona zany anao mivola vonona koa anao anary vola loatra tsy lany amin'izany zavatrany fa tsy tokony asiana olana zany fa matoa anao mila maona de manany ataonao zany ianao inona ny tokony stratégie andresaka ny adversairako inona no tokony hetsika rehetra ataoko amin'ny vahoaka ahafahako mandresi ny adversaire. Rehefa inona zavatra ataonao zany tsy maintsy miankina ara-bola ataony na ho aiza ianao na ho aiza na ho any amin'ny fiangonana aro de miankina ara-bola zany mampandroso ny fiangonana ataonao fa amin'ity zany resaka hoe tena hiara-serasera mivoaka ianao a de mila ihany koa anao tsy maintsy mamandany vola zany mba hahafahanao zany amin'ny genea hoe mba ho tonga depute. Inona moa zany satria ianao efa filopoko tany ihany inona ny tena tsapanao hoe marary ho any vahoaka indrindra ao anatiny ny foko tany misy anao? Ny marary avoaka zany aloha zaho amin'izao fotoana zao dia tao tsisy fifatraika mihitsy zany amin'ireny hoe ohatra misy olo marary avoaka zany apetraka ny amin'ny tanàna anankiray any amin'ny faritra amin'ny hoe erisman anankiray zany misy a fa tsy manana fihatraika mihitsy zany amin'ilay avoaka satria ohatra fotsiny zao a le ny lalanyireny zao a ny lalankely a rehefa misy mitondradrano vao mody miazakazaka daolo zany zareo a manao an'izany inona mifana manao an'izany zavatra rizetrany reo misy mitondradrano fa kosa de voalohany aloha zany de tokony misy fihatraikany any avoaka mihitsy zany mataonao milatsaka ho député a de mila misy fihatraikany avoaka zany a de tokony serasera akaiky ny avoaka mihitsy zany tokony ataonao a miady hevitra ianao amin'ny fitondram-panjakana hoe inona kosa no nietahitany avoaka zany hoentinao fa tsy anao la salotra inona na samboandiny fotsiny zany iny mazeritanao a de ohatrany hoe anao fafana koa zany ny rina any fa tsy zany zany ndela izy fa rehefa tonga amin'izany solomavoaka zany zany a de tokony ny vahoaka mihitsy no jerena